Ny tianay ho marihina aloha dia ireny nataon'ny Président Andry Rajoelina omaly ireny moa dia ny fahatsapana fa ohatran'ny namana rehetra izay niaraka hatramin'ny voalohany ka hatramin'izao dia somary misy zavatra izay tsy fankazahoana. Kanefa angamba tsy dia hoe entina hanampy trotraka ny fiarahana izany satria mazava tsara fa ny allié naturel ny Président Hery Rajaonarimampianina dia mazava tsara fa ny Mapar. Raha eo amin'ny lafiny io Antenimierampirenena io no resahana. Ka ny zavatra mba katsahan'ny Président ny République moa dia efa mazava tsara ireny fanambarana izay efa nataony ombieny ombieny fa hoe ny fikatsahana indrindra indrindra izany atao hoe fihavanam-pirenena, ny réconciliation nationale no mahatonga ny finiavana hijery hoe ahoana ny mba élargisiavana an'le majorité tena tadiavina. Hisy comité des sages izay manam-pikasana hahita an'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, Président-n'ny Repoblika, ary manam-pikasana hahita an'Andriamatoa Andry Rajoelina. Ary izy io ange olona niaraka e! Nandritra ny 5 taona Andry Rajoelina sy Hery Rajaonarimampianina dia tena niaraka ary dia tena nifanaraka tokoa. Matoa nahavitana izany tetezamita izany dia tena olona nifanaraka.